Aiza ho aiza Commune Lasor. Aiza ho aiza ny fampandrosoana manoloana ny fihitaran'ny tanàna. Commune mifanolo-bodirindrina amin'ny Antananarivo renivohitra i Lasora. Endrika iray mampiharihary ny fihitaran'ny renivohitra izy ankehitriny satria dia zara raha 7 kilometatra miala eto Antananarivo renivohitra fotsiny no misy azy. Ahitana ponina manodidina ny 7 alina ao aminy. Misy commune anaky-efatra izay manodidina anay, ny commune Karobato etsy Tsimondrano, eo ihany koa ny commune Ambojanaka, commune Antananarivo renivohitra moa zany dia efa atao hoe piravavy satria mifanakaiky amin'ny Lasora, ary commune anankiroa atao anatin'ny district Navaradrano dia ny commune Ambomangakely sy ny commune Ambomanambola. Ireo ny commune manodidina izany commune Lasora zany. Hitantaratra ny fihitaran'ny tanàna Lasora satria eto amin'ny commune izahay dia manome permis hatrany amin'ny 300 isa-taona eo zany hoe tena raha ohatra zany hoe hojerevana eo amin'ny lafiny araka tarehimarika zay raha fianakaviana ray misy atao hoe olona anaky-efatra ampitombona 300 efa betsaka zany ny olona zay tonga ato anatin'ny commune Lasora, ary hita mihitsy ny amin'ny commune moa zany zay piravavy zany hoe tena mifanakaiky azy amin'ny Antananarivo renivohitra dia mazava ho azy fa aty ny fihitaran'ny tanàna, ary izay no mahatonga an'le fahasamihafan'ny olona, zany hoe misy olona be dia be avy any amin'ny faritra izay miasa any amin'ny faritra ny Antananarivo renivohitra sy ny commune manodidina no tonga mamonorom-ponenana aty Lasora, tonga mividy tany aty Lasora. Raha eo amin'ny 470 kilometatra tora-droa eo ny velaran-tany ny commune Lasora, ao anatin'ny atao hoe 370 ny velaran-tany io no azo anorenana, dia ao anatin'ny 700 io zany efa ataoko hoe any amin'ny atsasany ihany zany efa feno trano eto amin'ity commune Lasora ity. Azo zaraina roa lehibe ny farim-piainana sy ny fotom-piveloman'ny mponina ao amin'ny commune Lasora. Misy ireo mbola mifototra amin'ny fambolena vary sy legioma. 300 hektara ny velaran-tanimbary ao amin'ny commune tsy lavitra ny renivohitra Madagasikara io. Mamokatra legioma isan-karazany ihany koa ny tantsaha, tahaka ny laisoa, ny karaoty, ny courgette, ny salady sy ny maro tsy voatanisa. Mamatsy ny tsena manerana n'Antananarivo renivohitra avokoa ny vokatra avy ao Lasora, izay manodidina ny 5 taonina isan'andro no akarina etsy amin'ny tsena Anosibe eto Antananarivo. Ireo izay tsy misehatra amin'ny fambolena kosa dia ampahany betsaka izay manana ny antonasany aty an-drenivohitra avokoa sy ivelan'ny commune Lasora. Eo ny tantsaha any amin'ny ilany ambany tahaka ny hoe any Ambomaro na Pahibato sy ny Ambodivoanjo, Ambodrazaka rehetrarehetra iny ahitana andreo tena hoe olona mbola mivelona ao anatin'ny resaka fambolena sy ny fiompiana. Misy ihany koa nefa ny olona amin'ny akabeazany zany amin'ireo faritra rehetrarehetra ato dia olona izay miasa manana ny antom-pivelomany any Antananarivo renivohitra matetika, dia ity commune Lasora ity zany karazana commune dortoir ihany, zany hoe ireo olona izay mipetraka ato anatin'ny commune Lasora zany dia manorom-ponenana aty fa ihany koa manana ny fiariany ivelan'ny commune Lasora. Taiza ho aiza izany commune Lasora izany teo aloha? Aiza ho aiza ny fandrosoany ankehitriny? Maharaka ve ny fampidirana rano fisotro madio manoloana ny fahamaroan'ny mponina sy ny foto-drafitrasa ao aminy? Izy dia commune efa nivelatra zany, commune cosmopolite zany, efa be dia be zany ireo olona avy any ivelana Lasora no tonga manorom-ponenana eto amin'ity commune ity mividy tany ary manorona ny fonenany eto amin'ity commune Lasora ity. Raha ny commune Lasora raha oharina amin'ireo commune hafa angambany hatramin'ny taona 2020 dia azo ambara commune anisan'ny tena nandroso be
tapoka zany hoe miala tsikelikely ao anatin'le maambany vohatra azy izy raha teo koa moa zany akaika ny renivohitra hatramin'nisy ny bypassy mandalo amin'ity commune Lasourty no nisiny ny tena hoe fitarany tanàna sy fiavin'ireo olona zay nanorina tato anatin'ny commune Lasoura zany eo Ambojatovo no mandray ny bus makatia ny ligne I zay mandalo eny Akadindratombo mandalo ihany koa atratia Lasoura zany dia misy ihany koa moa zany ny ligne F raha hoan'ny suburbaine zay raisina eny amin'ny Knaps ny commune Lasoura ihany koa dia efa tonga ny zotra urbaine avy any Antananarivo renivohitra tahaka ny 192 sy ny 194 ary ny 163 dia izy ihany koa dia andalovan'ireo zotra marobe eny amin'ny faritra Akadindratombo iny zany ny ligne 015 sy ireo ligne rehetrarehetra zany zay mampitohy any Antananarivo renivohitra sy ny commune Lasoura. Sarotra ho an'ny fokotany maro eto amin'ny commune Lasoura ny resaka rano zay vatsiny ny Jirama misy ny fotodrafitrasa amin'ny Jirama 5 kosa eo amin'le famatsiana zany no olana satria ny pression miala avy any Amantoseza ny Jirama 11 bar dia tsy tonga any amin'ny fokotany tahaka n'Ambomarina tahaka n'Apaibato tahaka ny Mahatsinjo fa eny amin'ny faritra ambany zany hoe any amin'iny faritra misy ny bypass iny eo zany ny fokotany Akadindratombo ny fokotany Sud Ambopoa ny fokotany Akadievo sy Amboroy Ambatomalaza Ambotrazaka reny zany mbola tena tsara be ny pression na dia misy fototrafitrasany Jiramara zany dia tsy tonga any ny rano raha tsy amin'ny alina dia lasa reny bombonina ny Jiramara iny sisa zany mamatsy any fa tena tsy lavorary le asa zay famatsin-drano eo anivon'ny orinasa Jirama zay etaniko eto mba tena ijery akaiky an'izay olana izay. Araka ny fanambarany ben'ny tanàna Lasoura teo moa dia fandrosoana tampoka no nisy tao amin'ny tanàna Lasoura nanomboka ny taona 2024 ka hatramin'ny taona 2025. Teo amin'ny vanim-potoana io no nahazon'ny mponina Lasoura ny fotodrafitrasa maro tahaka ny fanamboaran-dalana izay manavatsava ny tampon-tanàna Lasoura, ny fampiroboroboana ny fambolena izay nahazon'ny tantsaha tompony sy ny fiahiana ara-pahasalamana ary ny tosika teo amin'ny fampianarana. Nanomboka tamin'ny 2002 zany tondrany dada ary zavatra hita natao rehetrarehetra zao misy ny mpitondra mpamboly zanakavy manerana ny boribory tany manodidina taty dia avy eo nanao lalana izy dia avao izy nanamboatra pompy nanao jiro dia napiditra koa izy hoe le olona manana marazy zany dia name fanafody maimaim-poana koa izy dia ny mpianatra koa nahazo maimaim-poana rehetrarehetra mihitsy raha ohatra zany hoe nisy marary hoentina kany amin'ny hôpitaly dia tsy mandovola amin'ny ambulance zay zany zava-betsaka fahitako be dia be no PSDR nanomboka hatrany rehefa ohatra hoe fokotany zany dia samy nampiasa PSDR daholo zareo nahazo tompontsoa daholo mihitsy aloha ny olona zao zay tena mampalahelo fa hafa ny taloha tena nandeha daholo mihitsy hoe eritreretinao fa raha manomboka takan'izao zao volana oktobra dia lasa mandeha mitarika mpiasa 50 olona nitarisiko isaky ny section dia raha vita zay dia tsy maintsy mifindra hatrany patonga ny volana avril. Efa azo lazaina ho tanàn-dehibe ahatarafana ny fampandrosoana izany ankehitriny ny commune Lasoura. Aiza ny fetran'ireo fampandrosoana ireo ankehitriny manoloana ny fitombon'ny mponina tao anatin'ny 10 taona farany. Tsy ampy ho ana Lasoura mihitsiny ny CSPDO sy ireo atao hoe tompom-pahasalamana zay misy eto fa tokony efa hitatra zany ny tokony efa isy fotodrafitrasa mifanaraka amin'ny filan'ny mponina zany eto amin'ity commune Lasourty ary mieritreritra moa ny tenanay hoe eto mbola tsisy an'izany hoe service pédiatrie zany eo ihany koa ohatra hoe amin'ny fomba hoana zany mba ahatongavana hôpitaly lehibe aty mba ahafahana hoe tsy dia tena mivezivezy loatra itsony ny Antananarivo renivohitra satria na dia atao za hoe manakaiky ny Antananarivo renivohitra ny commune Lasoura dia eo ihany koa le resaka embouteillage ary izay ato ihany koa zany eo amin'izay lafin'izay tena atao hoe kenda raha ohatra ianao ka miala ty Lasoura amin'ny toko hoe amin'ny 7 mety amin'ny 10 ianao ngapa ny farafaloha no tonga ny Analakely eo zany tena problème akoatry ny resaka fahasalamana eo amin'le resaka fivezivezena zany ho amin'ny commune sy ny fifandraisana amin'ny any ivelany
ny bypass moa iny a mampandray na avaradrano sy atsimon-drano a iny tsy resahantsika fa manomboka ihany koa misy ny embouteillage amin'iny bypass iny a misy moa zany ny fotodrafitrasa zay napetraka ny fanjakana CSPDO ny eto a sy ny maternité izahay eto amin'ny commune Lasoura moa manana ny ambulance zany a zay mitatitra ireo marary a zay tsy maintsy mila évacuation makany amin'ireo hôpital lehibe any Antananarivo renivohitra fa misy ihany koa eto a tobim-pahasalamana privé manampy zany ny CSPDO misy établissement hatrany amin'ny 50 any eto raha ohatra ka iresaka primaire tsika misy établissement 20 eto raha resaka secondaire tsika ary misy établissement maromaro zany raha resaka hoe amin'ny resaka lycée tsika misy lycée mpanjakana anankiray eto a dia misy collège d'enseignement général CEG anankiray a ho an'ny zanaka Lasoura rehetra zany a misy a ny école de primaire publique anany EPP anakifolo zay misandrahaka ho an'ny fokotany 20 mbola tsy ampy mihitsy zany ireo fotodrafitrasa ireo ary misy ny fotodrafitrasa zay tena efa antitra ary tokony isy fagnavozana tahaka izany ohatra ny EPP Lasoura tapitanana zay tena ratsy dia ratsy tokoa. Tantara amin'itony fampandrosoana ary tsy vita anatin'ny indray andro. Isan'ny commune ny azakazahan'ny fandrosoana hoy isika teo ny commune Lasoura. Hita ho mikatso izany ankehitriny. Fanambo no ataon'ny mpitantana ny commune amin'izao fotoana izay mitondra ny fanevany antoko tiako Madagasikara. Be dia be ireo olona izay mipetraka ety. Ny tanjonay dia ny hoe Lasoura iombonana mateonina. Ny tanàna mandroso a izay mateonina aloha dia tanàna milamina. Zany hoe ataonay lahara-pahamehana zany ny resaka fandriampahalemana. Efa niezaka izahay teo aloha namita ny commissariat de police izay iry amin'ny bypass iry zany hoe manome fitaovana ireo polisy mba ahafahany manatanteraka ny asa izay tokony ho tanterahany. Manomboka izahay zao ny amin'ny fifampiresahana eo anivon'ny secrétariat d'état en gendarmerie mba anovana ny poste en gendarmerie eto Lasoura au brigade de la gendarmerie. Zany hoe mba ahafahana mba misy atao hoe effectif na gendarme na nisan'ny gendarme zany mba betsabetsaka kokoa ary mifanaraka amin'izay ihany koa ny famoronana ireo poste fixe izay andrakotra n'ireo fokotany tokony ho sahan'ny gendarme. Ifety tanteraka zany ny resaka tsy fandriampahalemana. Talohan'ny taona 2024 no nisy fanamboarana tohadrano mitsinjara ny fanondrahana ny tanimboly ao Lasoura sy ny commune manodidina. Vantany voasimba izany dia nijaly mafy ny tantsaha. Hatramin'izao dia mbola tsy manana ny atao hoe maîtrise de l'eau na ny fifehezana ny rano izahay ato anatin'ny commune Lasoura noho ny fahasimban'ny barrage. Iny koa zany dia anisan'ny lahara-pahamehana ny tsy maintsy avitan'ny barrage mba ahafahan'ny rano miditra mba ahafahan'ireo tantsaha mamboly satria akoatrin'ny fambolem-bary dia milain'ny tantsaha ihany koa ny rano amin'ny fambolena ireo légumes maro samihafa. Ny akoatr'izay moa dia eo ny hoe fanazavana ny tanàna amin'ny resaka éclairage public sy ny fampandehanana ihany koa ny resaka fampianarana amin'ny ankapobeny zany hoe ny tantsorika izay ataon'ny commune Lasoura amin'ny sekoly rehetra izay misy atao anatin'izany commune izany. Talohan'ny taona 2024 mbola tantsaha avokoa no nipetraka tao amin'izany commune ambanivohitra Lasoura izany. Hitantsika ankehitriny ny fiovana goavana ao amin'ny vohitra Andriamanelo io nanomboka ny taona 2024. Tombony lehibe ho azy ny fahavitan'ny lalana bypass izay nampiazakazaka ny fampandrosoana tao aminy. Ankehitriny ary, aiza ho aiza ny fitohizan'izany fampandrosoana izany? Aharaka ny filana maro ateraky ny fiamaron'ny mponina ve ireo fotodrafitrasa tanteraka tamin'ny alalan'ny mapy tamin'izany fotoana izany?